Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Eh! Telma TV gratos! Resaka sérieux a! Omena fotsiny! Mahazoa Telma TV adiny iray maimaimpoana sady tsy voakasika ny data-nao na 1 mega monja aza. Tsotra fotsiny, tongava haingana eny amin'ny Telma Shop dia zay! Aza tara a! Telma TV, safidiko tsotra malagasy. Eh. Hay tonga ianao, de ty le izy ty le anaovan'le amidiko aminao ty le izy. Mahafinaritra ty. Iaho ihany anie ty patron. Hay lah. Sa. Mety kosa aloha ty le fanomezana ty a, fa azo atao mba fatoritorizana le izy a, fa tena fa ity zany misy bandy vide rehefa avy eo e, anaovana irony silent block. Ha! Anaovana silent. Fa ahoana moa no hamidinao ny raha? Zaho anie nanolotra ny raha iny ho anao. Fa tsy efa nomenao anah ve le izy e? Ze tiako anaovana azy, amidiko ty. Lafo be. Ka zao le izy rangaha. Saha maninona izay anaovanao azy fa dia efa fohy ho anao iny izany satria natolotro anao. Fa mba misy zavatra mba tiako hanontaniana anao izany mahakasika ny fanambadiana io. Azonao? Izay ny zavatra mba tena mahaliana ahy izany ny mahakasika ny ity fanambadiana ity. Ka inona hoa no tian'lah ho fantatra? Ny raha tiako fantatra zany hoe amin'ny fanambadiana io zany misy fiarahana atao amin'ny ray aman-dreninao? Zay aloha le izy e! Hitanao le izy a, rehefa mifankatia miaraka nareo ka tapa-kevitra an, de efa samy miresaka any amin'ny fianakaviany any aloha, de rehefa avy eo an miseho, miseho any amin'ny ray aman-drenin'le vehivavy an. Inona no aseho inona? Miresaka nareo roa an, de de ianao sy ny fianakavianao sy izy sy ny fianakaviany miresaka any zareo a, de rehefa tena tapa-kevitra ianareo roa de makany amin'ny fianakaviany a, de lasa fianakavian'ny lahy miseho. Zany hoe raha azoko tsara zany miseho zany de avy eo mangataka. De Hoe mangataka, hangataka. Ya, rehefa avy eo mangataka azy. De omeny. Ein, asa ze tian'ny lahy na ataony lisany tsotsotra na misy mpikabary. De rehefa avy eo miroso amin'ny vodiondry a, na le atao hoe fiançailles hoy vazaha, izany hoe le amin'ny frantsay izy hoe est-ce que tu veux de le mampiditra peratra, fa ny an'ny lahy atao anatin'le ohatran'le voninkazo iny de ta de efa amin'iny izy zany efa fofombadinao. Aiza ny ataoko ondry amin'izany patron? Aa ny vodiondry ramose tsy resaka hoe ho vodin'le ondry ah! Fa hoe mba misy vola atsofoka ao anaty valopy ah ze vola misy eto Madagascar ny iraimbilanja, ariary, 5 francs atsofoka ela ariary ariary ariary. Regny ve sa lafo be bandy regny? Iza? Bandy iraimbilanja regny no alaina manao. Vola! Aia. De zay a. Inona ndraiky le raha le ohatran'ny tomobile le Iny efa any amin'le mariage iny. Iny efa le avy mankany amin'ny ino moa filaza azy? Ben'ny tanàna elah misoratra any amin'ny any amin'ny mairie moa zany filaza zany. Rehefa avy misoratra any nareo mivady a, misarom-boaly ramatoa sy etsetra etsetra de mankany am-piangonana any amin'ny mopera na pasitera tsy haiko ianao na katolika na protestant. Inona? Hiahy aloha tsy hiditra amin'izany soratana izany. Ahoana soratany any? Hoe soratana hoe manambady ve? Dia izay no atao hoe manambady ara-dalàna ianao. Soratana ao anaty boky hoe ianao a dia manaiky marina fa hampiakatra an'i Anna. Dia i Anna dia manaiky fa nampiakarinao. Dia misoratra eo mihitsy nareo dia mahazo bokim-pianakaviana. Ilay azonao ilay bokim-pianakaviana livret de famille iny e. Iny dia mahazo an'iny ianao a, ara-dalàna ianao izany. Tsy azo sarasarahana fotsiny amin'izao izany ianao fa miakatra tribonaly raha ohatra ka misaraka na ohatr'izany. Azonao? Dia lasa amin'izay ianao mankany amin'ny ray aman-dreny mpitandrina, na mopera io, na pasitera io a, miresaka aminy ianao amin'ny andro anaovana an'ilay alina dia hamasinina ny mariazinareo miaraka amin'ny peratra. Zay iny pim-pamp, pim-pamp mantsy azavaiko aminao indray ny pim-pamp. Ny pim-pamp iny a, tokony alohan'ny ho any amin'ny fisoratana no tokony manao an'iny. Ny antony dia iny zany taloha fanairana ny olona hoe hoe eh eh hanambady Rafirmin sy Odile hanambady fa sao dia misy mitsivalana. Tsy Odile zany Ah eny e, hoa, ohatra hoa. Odile zany anarany. Ohatra. Fa sao dia misy mitsivalana satria rehefa manontany hoe sao dia misy mitsivalana amin'ny fiarahan'izy roa dia amin'iny misy manangana hoe eh reo mpianadahy. Azonao? Fa hono aho zao ty zao no tena raha anontaniako ty. Ohatrinona manambady eo? Sarotra be le fanontanian'lah. Teneniko amin'lah an, za hatram'izao mbola manefa, mbola manome vola an'le madama foana hatram'izao hatram'izao hatram'izao. Izy zany no apetaka anao ambony latabatra izy isaky ny faran'ny volana io? Dia io hatram'izao aho mandoa vola foana, 20 taona izay no nivadiana. Firy taona zay? 20 taona. Dia mandoa vola foana isam-bolana aminazy? Nga tsy mba misy, nga sa misy système hafa zany fanambadiana fa dia tsy maintsy zay? Ka eh, ahoana re zany e? Misy ka, misy le le vola omen'la azy isam-bolana fa iny, iny ndray zay ifanarahanareo mivady na izy no mitazona vola na ianao, azonao? Dia amin'iny fa io ampandehanina ny tokantrano, fa raha tsy manome vola anazy ianao dia iny izy lasa mipa, izy no zazakely koa iny ao dia hoentiny miaraka mipaza ny zazakely. Raha vao tsy mandoa vola zany dia lasa izy. Ah, lasa izy, azonao? Eh, ka zay zany no nahatonga ny ity Benoît ty. Lasa ny vadin'i Lery, tsy nandoa vola Lery. Zay, io misy zavatra be dia be ao anatin'ilay Fa mbola mandoa vola foana zany isam-bolana. Aleo aloha mbola tsy hanambady aho patron. Finday cadeau! Araraoty! Mahazoa data maimaimpoana isam-bolana mandritry ny enim-bolana. Tsotra fotsiny, mividy Telma iFill Prime dia mahazo data isam-bolana be izao ianao. Vidiny 169 000 ariary monja. Tonga vaingana eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko maitso malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.